Ny lojite hatrany no arahanao amin'izao fotoana izao avy hatrany dia hidirantsika ny mikasika ny vaovao ny trangam-piarahamonina satria dia votsitra omaly iray teratany karana Malik Karmal izay nisy naka ankeriny ny sabotsy lasa teo. Mbola tanan'ireo ndratsy kosa nefy Sofiane Omrani 17 taona teratany Tunisiana ity farany izay piasa vaovao eo anivon'ny Habib Group manaraka akaiky ny Malik tsy ahivina fa teny soavina Tanjombato ny sabotsy atoandro no nitrangany izay fakanan-keriny izay raha nitatitr'ireo teratany karana miasa sy monina eto amintsika mizaka ny zoom-pirenena frantsay dia miisa enina ireo teratany karana nisy nakan-keriny tao anatin'ny iray volana. Nanangona ny vaovao momba izay miora ny Arzatov sy Kasambola manana. Ny farany herinandro teo votsitra teny am-pelatanan'ireo jiolany nakan-keriny azy Arman Kamis tany Toamasina ary nisy ny olona ambony voaroroa io tompon'antoka. Ankoatra izay dia olona misy valo ihany koa no efa voasambotra tamin'ity raharaha ity ary vehivavy no roa tamin'izy ireo. Raha ny fampitam-baovao ray avy amin'ny fikambanan'ny teratany karana mizaka ny zoom-pirenena frantsay monina sy miasa eto Madagasikara ihany koa dia efa votsitra omaly ilay teratany karana Malik Karmali nisy nakan-keriny nisy sabotsy lasa teo. Ilay teratany Tunisiana Sofiane Omrani 17 taona izay niaraka taminy kosa mbola tanan'ireo pakan-keriny tsy ahivina tany soavina tokony tamin'ny 12 atoandro ny sabotsy no nisy naka ankeriny ireto mpandraraha ireto nandeha 4x4 V8 ireo mpandraraha niaraka tamin'ny fiara 4x4 pick-up iray nitondra ny mpiambina miisa 4 narahin'ireo jiolahy avy ao aoriana ilay fiara ka nalain'ireo jiolahy ankeriny teo amin'ny dongona fampihenana afainganam-pandeha ilay fiara teo arak'izany no nipoaka ny basy raha araka ny loharanom-baovao hatrany. Fantatra fa notifiriny jiolahy ihany koa ny kodiaran'ilay fiara 4x4 nitondra ireo mpiambina. Fiara tsy mataho-dalan'ireo karana ireo ihany no nentin'ireo pakan-keriny nitondra azy ireo. Mbola anatin'ny fikaroana fa volana vitsivitsy tao ty aoriana ihany koa dia nitsikafina indray ny raharaha famonoana pôlisy tany Fenoarivo Atsinanana tao aorian'ny fanadihadiana sy famotorana lalina dia itoenivon'ny fitsarana izay raharaha izay. Roapolo menatano voaroroa tamin'ity raharaha ity raha ny fanazavana nentiny eo anivon'ny mpitandron'ny filaminana misana ny eloka Bevava nanambara ny vondron'ny mpitandron'ny filaminana any amin'ny faritra Atsinanana fa tsy ho amin'ny valifato no iasany izy ireo. Mitatitra ny vaovao Rodainy Menjanahary mpanao gazety ny Trimina ny Tomasina. Mila magnato. Atolotra ny fampanoavana eto Tomasina ireo roapolo mianadahy voaroroa tamin'ny famonoana ireo pôlisy telo tany Feneriva Atsinanana. Raha tsy ahivina ny zavatra an'izeo ny volana oktobra lasa teo inspekteran'ny pôlisy telo lahy tonga mitahiraka tao amin'ny komina Ambodiazina Feneriva Atsinanana no nisy namono tamin'ny fomba feno abibiny. Tany Ambodiazina any amoron-drano Feneriva Est amin'ny 24 oktobra lasa teo misy an'ilay famonoana pôlisy telo lahy amin'ny fomba feno abibiny sy mahatsiravy. Niara-niasa tamin'ity raharaha ity ny pôlisy pirenena sy teo anivon'ny gendarmerie nasionaly. Nandritra izany tsy nahitana olana ny fizotra ny fanadihadiana. Ara-dalàna avokoa ny fisamborana sy ny fanatanterana ny famotorana hoy avy eo anivon'ny mpanao izany. Marina fa tena nizotra pilaminana ny raha rehetra izay natao tany. Tsy nisy bavura izay nitenen'ny komisera teo na ho an'olona izay nitsoaka ka nikatona ny varavarana dia tsy nisy fanokafana n'izany varavarana mihitsy. Fa noho ny misy n'izany olona voatomina amin'izay rehetrarehetra izay nanandray anjara mivantana na ankolaka misy koa noho ny fihetsika izay ataony izay nampiahiahy azy na tonga izy ny voasambotra ka nanaovana famotorana eo amin'izay anivon'ny gendarmerie sy pôlisy mitambatra izay. Tsy eo amin'ny valifato hoy ireo mpitandron'ny filaminana no anton'izao fanadihadiana sy famotorana izao fa ho fampianarana ny lalana velona izay misy eto amin'ny firenena. Izo sika dia hiditra avy hatrany amin'ireo maresaka avy any ivelany nateo aza ny fanambarana nataon'ny filoha frantsay mikasika ny fanafoanana ny fampiakarana ny hetra alaina amin'ireo solika dia mbola mitohy hatrany ny fitakiana ataon'ireo gilets jaunes.
Isan'izay ny hesika notanteran'izy ireo ny asabotsy teo ankoatra ny fahasimbana fototra maro dia isan'ny mampitotongana ny toe-karena any toerana ihany koa ity fihetsiketsehana tsy misy fiafarany ataon'ny gilet jaune ity. Toy izao ny endriky ny Champs-Élysées taorian'ny fihetsiketsehana nataon'ny gilet jaune ny sabotsy lasa teo. Herinandro fahatelo izao nahitana fahasimbana be mihoatra ny hatramin'izay satria raha manodidina ny 4 tapitrisa euro ireo zavatra potika ny herinandro lasa teo dia maherin'izay kosa ny tamin'ity hoy ny ben'ny tanàn'ny Paris. Misy fiantraikany eo amin'ny toe-karena ny toerana tokoa ny hetsiky ny gilet jaune hoy ny ministra ny toe-karena Bruno Le Maire nandritra ny fiaonany tamin'ireo mpivarotra niara ny fandrompahana. Ny 12 isanjato ny famokaran'ireo orinasa lehibe, 7 isanjato kosa ho an'ireo mpivarotra madinika. Efa nisy moa ny fanapahan-kevitra noraisy ny fitondrana frantsay toy ny fampiatona ny fampiakarana ny vidy solika, ny fitazonana ny vidin'ny gaz sy ny herinaratra saingy tsy nahafapo an'ireo mpanao fihetsiketsehana izany. Mba hampiravina tanteraka ny olana dia niantso ny filohan'ny anteny miram-pirenena ny filoha frantsay Androany Maraina. Voantso niaraka tamin'izy ireo ihany koa ireo fikambanana sindikaly sy ny fikambanan'ireo mpampiasa ny filan-kevitra ara-toe-karena ka aorian'ny fifampiresahana amin'izy ireo no fantatra fa andray fitenenana iresaka amin'ny vahoaka frantsay ny filoha Emmanuel Macron saingy atahoran'ny maro ampitombo ny korotana any an-toerana ireo fanapahan-kevitra ivoaka raha tsy misy fampiarana aingana. Une capitale hier encore métamorphosée. Everina eto an-toeransika atao anatin'ireto dokavarotra fanadihadiana vitsivitsy ireto. Ankoatran'ny ranovola izay vokatra vaovao aparitaky ny toeram-pivarotana ranovola Lucas dia eo ihany koa ny fihenam-bidy atolotry ny original mobile phone amin'izao ankatoky ny fetin'ny Noël sy ny faran'ny taona izao. Taorian'ny ravitoto manta azo tehirizina ao anaty sachet sy ireo vokatra hafa fitahiry dia tonga ihany koa ny vovoka apango. Tetikasa nandaniana rondoa efa 10 taona izao ity tetikasa nodinana ny apango ho lasa vokatra azo jifaina ity ary ahafahana manamboatra ranon'apango eo no eo na ilay atao hoe ranovola tsy ilaina vary mena sy andorana vilany. Tanteraka izy ity ankehitriny. Le ide moa zany teraka tamin'ny révolé ohatrany hoe nampiasa rice cooker ny tena zany amin'ny andavanandro dia nitady ranovola foana. Dia lasa ohatrany hoe voatery ny dorana indray le rice cooker dia avy eo simba le izy dia teo zany niteraka le hevitra hoe maninona moa raha atao ohatrany hoe dité reny zany hoe mba azonao eto moa dia vita vonona le izy dia manana maivamaivana ny tokantrano rehetra zany. Tsy misy ahina ny resaka fahasalamana manoloana ny fanjifana ny ranovola Lucas. Efa nahazo fankatoavana avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana ny vokatra azo amboarina amin'ny fotoana rehetra ary zato isanjato natoraly. Fa efa nahazo certificat de consommabilité zany hoe ny ministère de santé aloha zany miapprouvé fa zavatra azo hohanina ny olombelona ity zavatra ity. Manarak'izay ty produit ty tsy hoe may samihafa mantsy le hoe carbonisé sy le torréfié ty zany vita torréfaction izy ty fa tsy hoe nidorana. Zay zany mahasamihafa rehefa manao ranon'apango zany tsika amin'io vilantsika io dia tsy voafehantsika le may dia iny zavatra may iny no mahatonga an'le zavatra cancérigène le hoe carbonisé. Nefany amin'ny fanamboaran'izy ity ato aminay dia tsy hoe may hoe dorana may fa ohatrany hoe manao kafe. Efa maromaro toerana ahitana ny ranovola Lucas nezahana natao takatry ny rehetra ny sarany satria dia 5,000 ariary monja ny boaty iray. Ity zany dia boîte de 100 grammes zany ty anankiray ity. Misy dose anankifolo anatin'ity 10 grammes ny tsirairay. Ny anankiray dose anankiray zany mafita 1 litre hatramin'ny 1 litre et demi eo zany. Ny ahitana anazy zany zao dia eny amin'ny Skor rehetra, eny amin'ny Supermaki rehetra ihany koa, dia eny amin'ny Chopli Antso, eny amin'ny station sasany zany efa misy anazy koa, dia eny amin'ireny mangazay ngezangeza reny zany no ahitana azy.
efa nanao tombana ny vokatra rano volalokany ny orinasa akaiky izay manamboatra izany afa-po avokoa ireo mpanjifa raha nambaran'izy ireo isan'ny tena liana amin'ity rano vola ity ihany koa ny malagasy mipetraka any ivelany izy ireo izay afaka misitraka ihany koa ny ranon'ampango isan'ny mampiavaka ny malagasy dia izy ty efa azo jifaina any ivelany efa misy solotena zany any a ao à Lyon dia any Bordeaux dia ao à Paris dia manantona an'ireny communauté gasy reny zany ianao dia manontany hoe iza no aiza no ahitana an'le ranovola dia zareo no manome contact raha tsy zany ihany koa misy vente en ligne misy hoe laboutique gasy.com dia ao efa afaka jifainareo ihany koa ty varomena ranoray no anamboarana ny ranovola vokatra iray vaovao natao an'ny malagasy rehetra best of io no iantsona ny tolotra manokana omen'ny original mobile phone ka voakasika izany avokoa ireo finday rehetra nankafisika tamin'ity 20 sy 20 ity santonana amin'izany ireto entina amintsika ireto izay mirary tokoa satria misy fihenam-bidy hatramin'ny 30 isanjato Wiko de SIM amin'ny vidiny 90 000 ariary monja ny Sony M5 M5 izay tena hoe miavaka be satria 13 mégapixels be zao ny frontalan'izy ity amin'ny vidiny 320 000 ariary monja Sony ZR izay tena hoe record tamin'ity fotoana ity tamin'ity 2018 ity zany amin'ny vidiny 200 000 ariary monja araka ny fanampanantenainy dia hitondra zava-baovao antsika ny original mobile phone amin'izao ankatoky ny fetin'ny noely sy ny farany taona izao tombony antsika mpanjifa izany ahafahantsika manohana meloa ny fanomezana ho an'ny namana sy ny fianakaviana iPhone 5S amin'ny vidiny 420 000 ariary monja 16 giga izy ity dia manana ihany koa tsika ny gamme LG G5 amin'ny vidiny 390 000 ariary misy empreinte digitale ary 32 giga manomboka rampitso 12 Desambra hatramin'ny alakamisy 13 Desambra ary ny tolotra best of ho an'ny original mobile phone box R29 ato amin'ny Zuma Center ampitan'ny Cisco Analakely tsy ho diso anjara ihany koa nefa isika ny Tomasina ny datitsika tsy miova ny faraika ambe folo fa 12 fa 13 ny fa 14 mijanona kely ny asabotsy fa kosa ampitoina lahady eo alohan'ny Score Bazar kely eo nahafahanareo mahita ny original mobile phone raha mila fanazavana fanampiny sika ny Tomasina dia antsony laharana 034 70 417 22 ho antsika eto Antananarivo kosa antsony laharana 033 84 944 30 Avy isika dia roso ao anatin'ireo zanam-pandarana mety ho hita ao anatin'ny tapany faharoa rehefa avy eo any Le JT. Isan'ny misongadina ao anatin'ny ID Sport androany ny fanapa-kevitry ny FNBB fa ahena ho folo ireo ekipa NA anomboka amin'ny taona 20 sy 20. Iavaka kosa ny ho ianao androany satria rana amin'ireo kambana nandray anjara tamin'ny hetsika jumeau. Ireo zany no iarahantsika mijery indray rehefa avy toko kilasy toko vavy fandelo anaraka ireto dokam-barotra ireto vetivety. Ary dia tafaverina soamantsara ato anatin'ny Le JT nao ato anatin'ny tapany faharoa isika amin'izao fotoana izao avy hatrany dia hoarahanao ny zanam-pandarana Minute Sport. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. XXL, manome tanjaka ho anao ato anatin'ny ID Sport. XXL, ase hoe ny tanjaka ao. Ekipa NA manomboka amin'ny taona 20 sy 20 isan'ny tapaka io nandritra ny fivoriam-ben'ny FNBB tamin'ny
herinandro teo nisongadana izany eto anatin'ny ID Sport miaraka amin'ireo vaovao ara-panatanjahantena hafa izay hoentiny Angeline Andriamasy sy Stéphane Rakotomalaky. Ny farana ny sabotsy lasa teo ny roa andro ny fivoriam-be ara-potoana ny Fédération Malagasy Taranja basketball. Tonga niatrika izany avokoa ireo filoana ligy manerana ny nosy niaraka tamin'ireo mpanohana ny fédération. Zavatra maro loha ao anatin'ny tontolon'ny basket malagasy, indrindra tamin'ny tamplovana adiva ivalo ity no lahadinika tao dia ireo vita sy tsy vita ary nety sy tsy nety. Tsy voatery mahafa-podolo ny vita teo ary marina le fantaninao satria misy activité izay nieritreretina ho atao tsy vita. Zany tsy miankina aminay irery. Ohatra fotsiny zao hoe nanomana le U16 tsika tamin'ny Maurice tamin'ny roa taona izay eritreretina nanana ekipa U18 mba efa mba tsara atsika tsy tonga atsika nanao afro-basket tany Mali satria no ny antony mbo etomanana zay na efa nikeny ministera izy dia no ny antony raha tsy malala teto amin'ny firenena dia nilavina le izy. Misy koa ny ataontsika hoe olana teo amin'ny 3 contre 3 iny tena anisany nakorotana maro ny programme anay satria tsy miankina fédération mihitsy zany hoe joueur meilleur atao amin'ny atao anatin'ny sehatra ny basket no tsy afaka nentina noho ny raha tsy mahita hoe tsy afaka nandeha izy fa nitazominy teo amin'ny rafitry ny gendarmerie. Reny zany anisany mampanahirana tamin'ny 3 contre 3 iny koa ny fanohanana izay nieritreretina ho azo tsy azo tamin'ny fotoana andianana dia mafy tokoa nampandefa ny l'équipe nationale. Misy zavatra koa nefa ny mahafaly mifandraisana anjara ny club atao anatin'ny lalao international nandehanany impitola tany amin'ny championnat d'Afrique teo tsika miresaka zao mbola misy lalao mandeha any Seychelles any izay éliminatoire ny atao hoe Afro League compétition vaovao eto Afrique na CCCO iny anarany dia manana club tsika ny tompon-dakatsika teo ny PSPN ny any ary raha fomba fiasa tamin'ity taona ity no entina amin'ny herintaona hanao Jeux des Îles dia efa miteny androany fa tsy ho lasa lavitra atsika raha tsy misy fanavozana dieniny any amin'ny volana janoary dia efa lamina ny fanomanana ny lalao nosy io dia tsy ho lasa lavitra atsika. Nodiniera sy notapahana ny tifiriam-ben'ny FMBB ity ihany koa fa ahenao folo ireo ekipa mandray anjara amin'ny fanana nasionaly sokajy enina avevavy anomboka ny taona 2024. Nosarana ihany koa ny fananam-pirenena ho an'ny sokajy vétéran sy ny sokajy latsaky ny 14 taona anomboka amin'ny 2024. Anatin'io zany ny mandeha ny tatitra rehetra aloha izay mila lanina ao anatin'ny l'assemblée générale tatitra ny ligue dia nitatitra ny fédération vita somatsara io ny maraina teo dia ariva io zay raha tsika mahita io ny fandaminana eo amin'ny fikarakarana ny fananana. Ny tsara ho fantatra araka ny hitanareo teo dia mandeha amin'ny resaka fifidianana mihitsy ny anay ny candidature amin'ny resaka fandraisan'ny faritra anankiray na ligue anankiray ny fananana anankiray ka hitantsika teo fa teo amin'ny 26 teo ny compétition zay tsy maintsy nandeha fifidianana dia efa vita moa izy io zany efa voalamina izy atao ny ligue andray zao tsika dia mamarana ny fotoana dia manao ny ataontsika hoe divers zany dia tapitra ilay assemblée générale ordinaire izay ahafahantsika miatrika ny lalao fananana 2019. Ankoatran'ireo dia fotoana ihany koa ny resahana izay mety ho zava-baovao sy ny échéance lehibe raisina amin'ny taona 2019 iny ao anatin'io Jeux des Îles ao anatin'io compétition internationale hafa ao koa ireo activité atao eto izay no hatsaraina ny 3 contre 3 zany nisy fomba fijery vaovao sy compétition vaovao ao koa ny fiaraha-miasa amin'ny anivelany raisina sitomina manokana anatin'izany ny NBA izay ametraka eto Madagasikara zany ny compétition voalohany miaraka aminy izay atao junior NBA. Nolena ihany koa fa 10 taona ka hatramin'ny 20 taona ny salan-taona mandoa droit de formation ary nangatoavin'ny firimben'ny FMBB ny afilo-lefitra ny Alain Ramanarivo izay nisolo ny Lionel Rabenarivo. Amin'izao fotoana moa dia mbola miatrika ny fananany faritra fafito na CCCO izy mizotra ATCSL ny COSPEN tompon'aka ny Madagasikara. Tsara fanomboana ny bare Madagasikara any fedina izay tompon'aka ny Afrika taranja baolina kitra lavina ny torapasika izay mizotra any Egypte. Lavindry peralisy ny ekipa ny tamin'isa tery dia tery efatra no telo i Côte d'Ivoire nandritry ny fanitsany isam-bondona izay nitanterahana omaly. Talohany kosa ny sabotsy dia no mitsan'ny Egypte tamin'isa 4-0 i Maroc tao amin'ny vondona A nisy antsiky.
niditra tamin'ny andro faharoa ny fanitsanana isam-bondrona androany ka Egypta indray no fanitsana tamin'ny Bare izay andrasany voka-dalao hatramin'izao. Na dia resy ny Unidad avy any Guinée Équatoriale tamin'ny sarono ray azany Algeco Plus tamin'ny lalao miverina ho amin'ny fanitsana savaranando iadina amboaran'ny Confédération africaine dia tafita ao amin'ny dingana manaraka ihany satria efa nandrisanisa telo no ray ry Dino sy ny tariny tamin'ny lalao mandroso. Efatra no telo zany tambatrisany lalao mandroso sy miverina. Ny ekipa ny Kaizer Chiefs africaine tatsimo izay lalaovan'ny Dax ny fampikatroka amin'izy ireo indray ho tanterahana ny zoma raiky amin'ny 20 Desambra ho avy izao eny amin'ny kianja Beomasina ny lalao mandroso. Tetsikilany kosa dia raraka tanteraka ny Knapsa Sport tompon-daka ny Madagasikara. Avy nirava Adsala ray no ray tamin'ny Platinum FC avy any Zimbabwe tamin'ny lalao mandroso tena mikanja votovony izy ireo dia lavy tamin'ny Saray no ohatra tamin'ny lalao miverina tany Harare. Ny zanam-pandarana manaraka hoaranao izao dia ny Oianao. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Afakely indray ny Oianao entina amintsika androany teny amin'ny jumeau izay fitaonan'ireo kambana teny Ambanisobe no tanterana ny farany herinandro teo no nampandraisana anjara ireo namaly ny fanontaniana tao anatin'izay Oianao izay ireo tantara na fotoana nampamadian'ny olona ireo kambana no nanontaniana azy ireo arantsika fetrany valiteny. Batatarao tantara anankiray izay efa misy fotoana gatao nampamadian'ny matetika fany amin'ny toeram-piasana anankiray dia samy miasa tao amin'ilay toeram-piasana izay dia za aloha niditra ny asa voaloha dia hatreo izy niditra manaraka dia za ao am-piasana lazain'ny olona hoe any am-bavahady nefa za tsy tany dia nakaibe anahy izy nefa kay tsy za le izy farany za lasa nijereny tany ambany dia nampanatonina anatona anazy dia izay izy voaresy lahatra hoe tsy izy le izy kefa le ray. Misy fotoana na mamanay arao tsy mahay manavaka anay dia le hoe sipa possible be raha voalovoalohany izy miaraka aminay miaraka amin'ny ray aminay dia possible be ny tsy ahaizany hoe aiza le ninahy dia hoe zay mitsiko voalohany hoe aminazy rehefa mifanenana an-dalana dia hoe iny le miaraka aminahy. Tagny mbola kely efa nisy mihitsy tamin'ny teo amin'ny 7 ans teo manao bêtise le ry dia zany hitan'le olona dia lazay fa zany izy. Misy fotoana zay nanao basket tamin'izay mbola kelikely zany dia le ry nanana sipa dia zahako ny tonga tamy fa tsy le sipa dia to dia nitsoraka taty aminahy le sipa dia avy eo tonga izy dia hoe il y en a deux. Zay efa nisy fotoana niaraka tamin'ny bandy sipako moa zany dia andeha hianatra za eo aloha izy ao arinako tsy fantatry le bandy mihitsy hoe za le sipa fa izy indray saika ao roany samy teo zay roa dia le bandy tsy nafantatra hoe izy taminay le izy fa après zay tena anazy hoe tsy izy le izy fa za natam-pianarana ary nampianarana izy ohatra hoe za mianatra dia le ry nitany dia navery fa za foana navery le mpiara-mianatra hoe za foana nefa nizy nitany ary tamin'izay mbola nianatra tany aminay dia tsy haiko tsy haiko ikaotikaoto zany dia tsy mahafantatry ny anankiray zany dia aleo mitsotsa marina zany hoe tsy za mihitsy zany le izy dia zay zany tsy hain'olo manavaka anay zany dia lasa mifafangaro zareo zany zay tany am-pianarana dia afangaron'ny prof tena nisy fotoana mihitsy zany zay mitsama rehefa mbanao fotoana amina sipa dia rehefa tsy afaka aloha ny ray dia alefa makany ny ray tsy le zany tsy hoe zanatry hoe mahatsy lambotsy dia any loatra fa le hoe am'le hoe sao dia ame fahasorenana an'le vehivavy dia andana aloha mba meo falifaliana any izy fa zany mbola hoary kely iainanay zany le izy izay ny tantara ampifangaron'ny olona ireo kambana ireo zanam-pandarana manaraka vetrany dia ny hafakely amin'ny fotoana mamy amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Tantarana renim-pianakaviana iray izay afitra soana tsara tamina trano matsiravina ny ainany fony izy mbola kely izay no hafakely hoentina amintsika tanatin'ny insolite avany.
toy izao ny takaitra navelan'ireo fahamaizana mahatsiravina nahazo any Kanisa Antony 24 taona lasa zay. Raha ny fitantarany dia maikila firehetra ny trano fonenan'izy ireo fon'izy 4 taona monja. Namoa ny vokatra izany moa ireo anadahiny roa raha toka afatra soma tsara kosa Kanisa sy ny reniny ary ny anadahany iray hafa. Fahakakana lehibe tokoa ny mbola nahavelona ny Kanisa taoriny ity aitrano ity satria fa tsy ny tempo nandritra ny 4 minitra ny fony. Ny 100 ny vatany ankoatra io dia may avokoa. Nateo aza nefa zany velonaina soma tsara i Kanisa saingy nitondra takaitra mandra-palehibeny. Rakotra olatra ny vatany, mainy afo ny ratsan-tanany 4 toy izay koa ny volony. Fa ankoatra ireo takaitra hita maso ireo dia isan'ny nangidy indrindra tamin'ny Kanisa ny naharenesany tamin'izany fa tsy afaka miteraka izy noho ny fahamaizana teo amin'ny kibony. Tsy ny lavolefina nefa ny vehivavy 20 taona izy ankehitriny manambady ary mananjanaka telo mianadahy. The skin you have or even how much you weigh, that's not beauty. Tsy misy dikany amiko ireo olatra amin'ny vatako ireo hoy Kanisa satria fa tombony lehibe ho any mbola nanomezan'Andriamanitra tombon'androm-pahavelomana manoloany ny zava-doza nitranga teo amin'ny fiainako eny. I challenge you today to sit with yourself and truly decide. Dia ireny ihany koa no vaovao azo natolotra tao anatin'ny logité teto amin'ny Dreamin tamin'ity alatsinainy ity ankasitrahana fenanao naharitra ny ijery izany hatramin'ny farany aoriany izao fampalam-baovao izao dia mbola isy ihany koa ny fandarana manokana ny l'entrevue izay anasananao ny tokantrano ihany koa ijery izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-pitafa aminao mpijery indray. Veloma ary tompoko lasy sy tompoko vavy. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny logité. Du bonjour, Jutika Tiaby manolotra anao ny logité. Bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos. Nanolotra anao teo. Nettoie manolotra ho anao ny logité. Nettoie, liquide vaisselle amisy mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte. Ouais, tolaza mangirana tsy malefaka tsara ny volondry. Natura. Sady manitra sy tanora lalandava koa kendry a. Natura ihany kia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny logité. Charbon-bout manolotra ho anao ny logité. Charbon-bout madio, mateza, mora ampiasaina. Sardine trésor. Narana tao ny logité miaraka amin'ny sardine trésor amin'ilay tiako be. Sady mijery logité no misotro dynamique. Jovena, source d'énergie. Vous a présenté le